Nous tenons mal concerné, mais suivons cette fouille bien les banques BGFI. Voulons nous demander ce qu'il y a sur cette voulue en Inde. Et comme ni farten dans ma somme bien d'ian n'en tanzo n'abo, des niche d'iraniti banque ti, ou isan ni banque chez Bébé Pessa Indinda, et ton terre. Mikendry ny hitondra ainga vao ho an'ny sehatra ara-toekarena eto Madagasikara ny BGFI Bank izay nanokatra masivo eto Madagasikara ary notokanana omaly tetsy amin'ny Explorer Business Park Ankorondrano. Ny taona sivy sy roa arivo no nahazo ny fangatoavana na ny agrément ny BGFI Bank eto Madagasikara. Sedra maro no nolalovana raha ny fanamariana izay noentin' Andriamatoa Sylvain Rabetsarony iray amin'ireo administrateur eo anivon'ity banky ity. Ny tanjony raha nivoalazan'ny filoha-talay jeneraly ny BGFI Bank dia ny ho lasa anisan'ireo banky sangany eo amin'ireo firenena izay misy azy ity banky ity. Efa misy ny masivo hafa ao amin'ny lasity alarobi ary ao anatin'ny fandaharanasa ihany koa ny fanokafana masivoan'ny Tomasina araka ny voalazan'ny Olo Garnier, talay jeneralyny banky BGFI eto Madagasikara. Nanomboka ny fiandohan'ny asa teo anivon'ity banky ity ny taona folo sy roa arivo dia nahitana fivoarana 60% ireo vokatra na ny résultat financier ho ny governona mpisolo toerana eo anivon'ny banky foben'ny Madagasikara izay anisan'ireo nanotrona ny lanonam-pitokanana ny BGFI Bank omaly.